ny tananay ho hisy karazana famatsiana mahagaga avy aminao Tompo ô. Apetraka eo am-pelatananao ary Tompo ô, ny zavatra rehetra rahofana eo aminao Tompo ô, za tsy vavaka izany. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra sady zay Jesosy a. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao isika te tanana mafy ary Aleloia. Afaka mahazo toerana antsika rehetra. Faly miarahaba antsika jiaby amin'ny anaran'i Jesosy. Dia namorogna problème eo amin'ny fiainanao anao zay. Ohatra mieritreritra za zany aloha tokony andeha Feneri veste. Dia efa namorogno problème na frais edy anao e. Raha managna moto zany anao problème na essence. Raha managna fiara mety problème na gasoil. Izany hoe ny tanjona dia tsy inona fa olana ny foroana. Izay ilay izy. Ohatra izany hoe mifankatia, ah ndao araka hagnano mariage olo madinika. Izao namorogno problème amina milliard ndraiky ndeha agnamboaragna raha maventy be. Izany hoe ny asa retraretra dia tsy fa olana izay ndeha ho vahana. Anao anefa raha tsy vonona hamaha olana dia tadidio fa tsy ho hisy vola mihitsy am-pelatananao. Tsy misy zavatra miova mihitsy amin'ny fiainanao. Tsy misy zavatra tsara azo tsapain-tanana amin'ny magnodidina anao. Ny mpamaha olana ihany no natao hisongadina amin'ny fiainana. Mpamaha olana. Ka fanontaniana mipetraka. Donc zany ianao raha mpamaha olana mila vonona aloha anao mivava ratsin'olo. Amina teny mahery. Mila vonona anao amina fafam-baraka mihitsy ohatra hoe tena mety la afa-baraka mihitsy ianao ny amin'ny zavatra nataonao. Nefa nahatongavan'i Jesosy teto ambony tany anie ka ndeha hamaha olana an'izao tontolo izao. Nefa jerevo ny zavatra nahazoana azy. Lazaina fa misy fanahin'i Belzeboba. Lazaina fa ny fanahin'ny demonia ihany no androan'ny demonia. Lazaina fa tsy izy. Isan-karazany. Ary matetika ny toerana misy vahaolana, misy problème fo. Ny toerana misy vahaolana, halan'olo, aratsiratsian'olo, anaovan'olo resaka isan-karazany. Fa ny tamin'izay taona izay, satria efa notahin'i Jehovah izy. Nankarena ralehilahy ka nandroso sy nitombo ambara-pahatongany ho mpanjato be indrindra. Fa nanana fananana be izy, dia ondry aman'osy sy omby ary andevo maro, ka dia nialona azy ny Filistina. Nagnino indray koa ny Filistina? Satria nisy zavatra natao Isaka. Anao zany raha vao misy raha atao dia misy mialona foana. Tadidio izany. Anao mbola tsy manambady itsy ahoan'olo loatra vao regny zare enao manomboka misy lalahy miaraka Rehefa maty Abrahama, ary dia nasiany agnaragna ireny araka ny agnaragna izay efa nanaovan-drainy azy ihany. Dia niady teo amin'ny lohasaha ny mpanompon'i Isaka ka nahita loharano velona teo. Ary niady tao amin'ny mpiandry ombin'i Isaka ny mpiandry ombin'i Gerara, ka nanao hoe, Anay ny rano. Ary ny anaran'ny lavofantsakana dia nataon'i Isaka hoe Eseka. Satria nifanditra taminy izy ireo. Dia niady lavaka fanjakana hafa koa izy, ka niadiny indray io, ary ny agnarany dia nataony hoe Sitna. Dia nifindra niala teo izy, ka niady lavaka fanjakana hafa koa indray, fa io kosa akory aminareo aza. Tsy nihinagna foana izay hanin'olona, fa niasa andro aman'alina tamin'ny fikelezan'aina sy ny fisasarana mba tsy ho havaky tratra ny iray akory aminareo aza. Eto izany Paoly Apostoly izy mikorana. Nanoratra izy ho an'ny Kristiana tao Tesalonika, Izahay hozy tsy homagnaninareo foana. Fa niasa. Anao zany i Paoly zany tsy le hoe mandigny rakitra. Paoly tsy le hoe mangataka mba hamerovana hely. Paoly tsy nangataka mba hampiana mpino fa nazavainy tsara ozy hoe tsy nihinagna fogna zay hanin'olona ozy. Magnano karibonzera. Eo de ny hoe te hagnamarina zany. Fa ilaigna ny miasa ny fiainana. Amen. Ao amin'ny Timoty voalohany, toko fahadimy, andininy fahavalo, Timoty voalohany, toko fahadimy, andininy fahavalo, hozy hoe, fa raha misy tsy mamelona, fa raha misy ozy tsy mamelona ny azy, indrindra fa ny ankohonany, dia efa nandà ny finoana izy, ka ratsy noho ny tsy mino aza. Raha misy tsy aho. Mino an'i Jesosy aho, mino an'i Jesosy, nefa anao mbola Any anah alefako am-pinoana foagna nefa anao mampiasa jiro jirama. Ireo anefa vola no ilain'ireo fa tsy baiboly. Dikan'izany mila miezaka anao miasa. Tadiava asa. Ataovy mihitsy izay mba hahatonga ny ankohonanao mba hihinan-kanigny karaha olo jiaby. Mba miaigny karaha fiainan'olo jiaby, velogno karaha olo jiaby. Antsika zany natao hikarakara, ino nefa nandeha milomanao? Ino nefa nandeha hikarakaranao raha tsy misy fidirana ianao? Amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo, fa hoy ny soratra masina, aza manakombona ny vavan'ny omby mpively vary ianareo. Ary koa ny mpiasa mendrika ahazo ny karamany. Ny mpanino hono? Dia avahany iny ataony eo. Or nefa tonga aminao ndraiky izy tody narapaka anao jiaby. Azonao ve zany? Le asan'Andriamanitra tsy mandroso. Fa dia lasa amin'ny fiainany manokana. Ary raha vao anao magnano asan'Andriamanitra, io edy raha nenteranao, matetiky dia misy problème foana. Misy foana problème. Satria le zavatra aterin'olo reo, ateriny ho an'ny tompony agnaty lohany misy. Ho an'Andriamanitra ny andeha anomezany an'izy io fa tsy andeha ho an'ny tena. Ka agnatin'io koa anefa anao zany raha vao tsy miasa dia hiditra ho anao. Ino ary ty? Tsy raha manjary ao amam-po. Jusque tsika mba me maro me maro hitanareo. Fa be da be ny olo mahatsapa managna antso tady hiantehitra amin'olo ndraiky ary tady hanome tsiny olo. Magnino an'izay tsy amenareo vola? Ohatra zao pasteur antsika sasany izay nalefa any ambanivolo, miala eto izy fa vola agnano ao vogno tsara be eo. Ya. Tany ndraiky any misy, tragno ipetrahana misy, fa magnolakola e. Izy amboalohany magniky, kôfa elaela izy manomboky vignitry montsimontso. Antsovinao mandeha mivory amy ville atoy izy tsisy frais hono izy. Dia tsisy frais. Zay izao. Zay mankatsy mankany. Zay mijaly. Dia matetiky moa apetrako ny fanontaniana, raha tsisy ziona zany zao dia mba nagnano akory zany fiainanareo? Asa azonareo ny zavatra tiako tenenina? Ny zavatra tiako asongadina agnatin'izany tsy hoe ndeha dia magnelingelina amin'ny fanjakan'i satana zay ianao. Ohatra fotsiny zao anao ohatra hoe nahazo contrat, nahazo marché, nividy tomobily, nividy sambo, nividy roplaniny, tsy haiko vidina, manomboka eo dia voahelingelin'ny fanjakan'i satana. Azonao? Satria raha vao misy zanak'Andriamanitra anankiray miasa, égal azo vola izy. Raha vao misy zanak'Andriamanitra anankiray magnano activité dia égal hoisy zavatra egny am-pelatanana. Matetika anefa tsika raha vao. Tadidio fa ndeha haneho ny voninahiny aminao izay Andriamanitra. Matoa zany ianao miatrika ady, miatrika problème, andeha hiasa amin'ny fiainanao Andriamanitra. Amiko izay asan'ny tagna-maherin'Andriamanitra izay hiraikitra amin'ny fiainanao izay mandre anah androany. Izay mino an'izany mba manaova hoe Amen. Aleloia. Amen. Amen. Hitanao tsara raha namaky an'ilay bokin'ny Genesisy teo tsika, naka fanoharana tsika tamin'i Isaka, izay zanak'i Abrahama, ilay rain'ny finoana. Sady voalazan'ny Baiboly fa i Abrahama dia mpanankarem-be. Mila mandinika tsara tsika amin'izany zavatra teneniko izany fa mahasoa anao izany. Amen. Tsy vitsy amintsika ry havana. Kamo lahy satria zanaka mpanambola na hoe vadina mpanambola na hoe managna karama otran'izao ny vadiny de eo izy mibodika eo. Lamaody ndraiky de eh le vangaina e. Io anie na ho ela na ho haingana ho retirety vadinao io e. Ary na tianao na tsy tianao tsy maintsy ho antitra io. Ary tsy fantanao koa ny zavatra mbola miandry azy amin'ny société iasany. Anao nefa mandihy ny karaman'andro. Gaga. Miantehitra matetika revagna ny olo miantehitra amina fagagana olo kamo. Aleno ny lohaliny zay hono ampiasena. Tsy izany fomba azahoagna vola e. Za tsy miteny hoe tsy ilaigny mampiasa lohalitra fa ny tegna fomba anakiray afahan'ny valim-bavaka tonga, afahan'Andriamanitra magnampy anao dia amin'ny alalan'ny zavatra ataonao. Inona ny ataonao? Fa tsy enao mitsangana aky ampovoan'ny tragno aky satria am-piangonagna anao dia Atsika ray aman-dreny aza dia diso ampihen-tegna loatra zanakanao. Manomboha ampianaro anazy tsikelikely ny tokony ataony. Fampianaro mampirigny lamba vataony izy. Nenay koa zao dia ataony tsara. Efa manomboka bebe zareo, efa misolo akanjo, alefa nareo manolo akanjonareo. Alefa nareo mandro, ampianarinjareo karanjao mandro. Karanjao manasa akanjo. Akanjo vataonjareo igny mba ampianarigny, alefa sasa. Fomba ampitombogna anazy tsikelikely mandra-pahatongavany le tegna ilainao. Indraindray amintsika manko indrindra ohatra hoe ho an'olona nianatra be dia mitady asa mifagnaraka amin'ny diplômany izy. Dia jerevanao izy lasa chômeur foagna lalandava satria mandigny asa mifagnaraka amin'ny diplôme. Tsy voatery hifagnaraka amin'ny diplômanao ny asa tonga aminao. Fa dia ireny nefa ny tegna business ny Abraham. Izy zany nanagna lavadrano maro be. Indesina raha tsy ampagnahy ny Filistina ireny, totofan-jareo. Dia ireny no naveriny Isaka natsangana. Tahin'ny Tompo ô ianao. Ka ny Filistina eto dia misolo toerana an'ireo fahavalo. Mi-representer an'i satana izay manampigna izay zavatra tokony hivelomanao. Anao io zany nao tsy mampanotra fa matetiky dia zany foagna ny ataon'ny devoly isa. Hitahy anao anie Andriamanitra. Aleloia. Amen. Amen. Jereo. Tsy kivy Isaka fa natsangana. Nanangana araiky izy totofanjare. Nanangana araiky izy totofanjare. Niafarany, natafatsangana ihany izy. Zovy dolo le natsangany, Eseka, novakintsika tamin'ny bokin'ny Genesisy teo, Sitna, Rehobota. Dia raha mamaky ianao mandraka androany dia anisan'ny zavatra afantarana ny afantarana anao. Mba afaka mba magnontany an'io olona akaikinao io ve ianao hoe inona zao hoe mba afantarana anao io? Asa mba ino eky fa Zagnahariko anao ô. Hum. Amen. Tsy fananan-karena ihany anefa ry havana no tao amin'i Isaka, fa nanana koa izy toetra tsara. Ny an'i Isaka anefa, tsy fananan-karena ihany no hita tamin'azy fa nanana koa izy toetra tsara. Ny fananana tsy misy karaktera dia zava-poana. Ary dia miantso fahavalo. Dria eo fotsiny ianao manangana fahavalo à gauche à droite. Zay no mba ilana bon caractère mba hahatonga ny fahavalonao mihemihegna, mety hita, mety hita. Satria raha mahay miara-monina ianao, raha mahay mifanerasera ianao, raha mahay mifampiresaka aman'olona ianao, mihegna ho azy ny fahavalonao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Zay izy io ry havana. Mitaky toetra ny. Mandra-pianary. Amen. Ka atoroy na mba zaza viavy zany satria mampalahelo fa be da be ny renim-pianakaviana, ny ankohonana raha vao zaza viavy tsy dia atoro loatra resaka fiainana. Tsy dia formegna loatra mba hiasa fa ny zaza viavy amintsika dia formegna. Daholo atsika mitsy ho faty fa zareo mba hagnano akory? Aiza ny tany ombanjareo? Inona no mety ho azonjareo atao? Ka ny asa ry havana tsy ozona, tsy voaozona zany ny olo miasa. Ny asa tsy mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa voalaza teo ary novakintsika tsara fa izay tsy miasa aoka ho tsy hino. Azonareo ve zany? Ya. Za ke zao ka le mba oharina moa zany ohatra hoe za hono tsy miala am-piangonana ngeto raha mibodika aketo fo. Faran'izay maizina re. Aketo fa hono za de zegny mandalo ataoko aleloia de aleloia. Amen. Ery zanako zany agnano akory. Anao ve vita andeha agnome écolage ndreo? Anao ve mahavita andeha agnatry gony raiky akagny karaha ataon'ny pasiteranay raiky zay? Misaotra betsaka ananjy. Niterany vary gony raiky zay. Anao ve hahavita hagnano an'izao, hagnano an'ry? Fa tsy maintsy mbo miasa ozy ny sasany, sérum zany. Ia, nefa raha milomano vady aman-janaka io, sérum io. Mimonomono, tsy tia asa, fa mimonomono. Anontanianao na mba izy fa heverinao fa mbô fa tsara asa olo jiaby ary magniry hoe arô nahazo poste tsara eky anao eh raha mba fantanao sérum anie io magnino tsy atao DDT koa famonoagna kongo mantsy vola anao koa te hita mpiasa mimoegny am fara vola. Na mba anao misatro mampiasa ah karaha misatro patron ah nagnino anao tsy mihinagna va ya atoro anao aby mihinagna citron ya raha te regny miresadresaka anao amina toeram-piasana fin du mois Misy mamoro raha mampimoehy hoe hahahaha zare jiaby. Tonga dia hitanao mihitsy hoe vola no ilainy fa tsy dia ilay asa. Fandavana toetra tsara no miantso vola. Toetra tsara no miantso vola. Fa tsy micmac. Toetra tsara. Anao ve manana toetra tsara? Vao une fois manana toetra tsara anao misokatra ho anao ny varavarana rehetra. Liana ny olona te hiara hiasa aminao. Mangetaheta ny olona te hifanerasera aminao. Amen. Tsy vola no miantso toetra tsara fa toetra tsara no miantso vola. Ary io matetika olana raha vao mampiasa Maneho fahagagana. Hanao fahagagana anie Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Mino izy a! Fa adio ho azy io ny tranony na tsy fafana ary. Ny aka fanahy masina foagna magnamboatra raha jiaby aka fanahy masina. Akamognana ny nefa izy mino. Izy io tsy magnandran-tsira zegny mahandro fô fanahy masina foagna mi-regle an'io. Zany hoe raha na masiny be io na tsy ampy sira. Iza ndry olo fanahy masina io. Akamoagna daholo jiaby zao. Ny zavatra hita matetika amina mpivavaka dia ny akamoa fa tsy finoana. Tiany hiova ny zavatra rehetra na dia tsy miasa aza izy. Tiany hihatsara ny fiainany na dia tsy miasa aza izy. Tiany ho tahiana izy na dia tsy manao n'inon'inona. Oviana ihany Tompo ô? Mibodia ny rano koa fa hitanao anazy. Oviana ihany Jesosy a! Mba lazao ahy le fe-potoana e! Fe-potoana angaha? Ndana mba mihetsika, ndana mba manao zavatra, ndana mba manokatra kely saigninao, mba mandinika hoe inona tokony atao fa à partir an'igny no hitahian'Andriamanitra anao. Teboka raiky magnaraka koa ny tsy fahasahiagna hanao zavatra. Tsy sahy antsika. Matahotra antsika. Raha vao zavatra mba maventiventy dia atahorana be. Aiza ahitana vola amin'izay? Zegny anie efa cinquante millions e! Zegny anie efa vingt millions e! Zegny anie efa zao milliard e! Tsy sahy. Raha vao anao te hagnano zavatra nefa tsy managna fahasahiana, tsy hatsanga-javatra. Ny asa retraretra dia mitaky fahasahiana, na viavy anao, na lehilahy anao, na mitovo anao, na tsy manambady zany. Zareo zany mpahandro sakafo. Isan'ny olona nagnano ny resaka hamburger io voalohany. Ary izany no agnisan'ny zavatra tegna nagnala baraka anazy. Imbetsaka izy no afa-baraka. Satria ratsy ny sakafony. Ary niely ny lazany hoe ratsy sakafo ô, ratsy sakafo. Hatramin'ny poteau-njareo agn'arabe na lavolavon'olo daholo. Vinitra olo, ratsy sakafo ô, ratsy sakafo ô. Tsy nahakivy ananjy zany fa ny. Aleloia Amen Ny McDonald amizao no lasa manana hamburger tsara indrindra magneran-tany. Ny olana antsika monko antsika diso fatalisme loatra. Ary lasa igny no mitondra ny fiainantsika. Teboka magnaraka, be da be ny olona miady ka tongava rava-maigna agnelagnelany eo. Chinois. Jereo tsara Andriamanitra mialoha ny andeha hagnamboatra olona nasiany tanjona. Ndeha tsika ozy hanamboatra olona tahaky ny endritsika araky ny tarehintsika dia avelao izy hanjaka. Hitanao? Zay le tanjona. Nasiany tanjona. Nagnamboatra ny mazava izy mba hagnino? Hagnazava antsika. Nanamboatra maizina izy mba ahafahantsika mahita ho hisy fagnahin'olo 10,000 personnes voavonjy. Tegna ny raha maventy fogna de miboaboaka avy akeo hoe haleloia, haleloia. Eh, tsy magnanjeny fa asivo tanjona. Secret izy atoroko anao ke. Andeha hampitombo activité-nao anao, ino tanjona? Andeha hanokatra zavatra anankiray anao, ino le tanjona agnatin'le izy? Raha vao tsy mbola voavalinao zay ho rava maigny ny zavatra ataonao. Tahin'ny Tompo ianao. Ny zavatra misy tanjona manjaka amin'ino anao. Nefa zay zavatra zay efa napetraka anatintsika ao. Aoka izy ho izay hanjaka. Ino zany zao le mbo hanjakana ty? Firy taogno anao zao mbola tsy manjaka fo. Tahin'i Jesosy antsika. Amizay izy midoboky tsara agnaty tarafonao agny. Regninao tsara be jusque andragno mbola manehoko fogna oui. Nidongo taminahy taty izy tao igny manao. Tahin'ny Tompo anie anao io e. Zay le izy ravana. Tsy nagnamboatra olona andehandeha fogna ambony tany eto Andriamanitra fa nametrahany zavatra agnatinao. Mba efa navoakanao ve izy? Feno zavatra mbola tsisy mpagnano agnatinao. Ary mety misy zavatra efa ataon'olo fa Ity toetra anankiray ity an, matetika tsy ahitana vokatra sady fahavalo mahasa. Azo atao ny mafana fo fa ny diso tafahoatra tsy ahitana vokatra. Hoe ity vato charbon dia mivoaka izy agnaraboko. Ohatrinona charbon nareo jiaby reo fa vangaiko daholo reo. Dia tsy hainy hoe azahoany tombony moa io sa tsy azahoany. Ary tsy magnadihady aby izy hoe charbon malemy sa charbon manakory. An, be karaha ambony kalesy. Ohatrinona ny volanao? Hum. Alefiny aminanjy koa hoe telo vola mibodiky ny lakoronao lasa madamo charbon ny agnarany. Tsy lafo raha. Indrisy hita amina fanampo. Magnino raha mba nandiniky tsara? Zao samy mizaha tombotsoa ho anazy daholo. Na anao e. Ya. Samy mijery izay tombotsoa ho anazy. Ary izay zavatra izay matetika tsy fantan'olo. Na antsika mandeha mivavaka io anie matetika te hahita tombotsoa e. Ya, tonga à l'église eto izy satria marary tiany ahiva. Tonga à l'église eto izy satria misy zavatra mba tiany mba hiasan'Andriamanitra ny fiainany. Ny olona rehetra rehetra ohatran'izay. Ka raha anao hananga-javatra. Amen. Manangana asan'Andriamanitra tegna. Mila mifantoka Manangana cellule an-tragnonao anao, mila mifantoka amin'ilay cellule. Manangana fiangonana, mila mifantoka amin'ilay fiangonana. Tsy haiko, manangana orinasa, mila mifantoka amin'ilay orinasa. Fa raha mbola tsy izany ny zavatra hita dia sasatra hamaha olana foagna anao. Sasatra hi-regler problème foagna anao. Izany anefa agnisan'ny tsy. Donc zany an, mila mba mamaky boky makasika io asa tianao atao io. Mila bien cultivé antsika, maharaka tsara. Zavatra maro. Ary zay mahatonga anah mampirisika foagna e, tongava matetika ampiangonagna eto anao fa ho lasa ingénieur faranao e. Zay atoroko anao foagna manko eto hoe zao ndraiky e, zao ndraiky e, zao ndraiky, arahinao lista lasa miha-matanjaka ara-poto-kevitra. Amen. Dia avy eo rehefa manao zavatra aza tia manao tsinontsinona zavatra. Io moa ilay antsoina amin'ny teny frantsay hoe négligence. Tia Aleloia! Aza mba magnano raha amina fitiavam-bola fa manaova zavatra amin'ny fitiavanao an'ilay asa fa igny no misola ho anao. Hajao ny relation, ataovy izay tonga ny olona liana ny aminao sy ny amin'ny zavatra izay ataonao. Za milaza aminao raha vitanao zany. Anao ro lasa lavitra e. Tahin'ny Tompo anie ianao an. Ary androany moa za dia.